Atolotry ny Malaimisaraka Group anao izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Mafy ny kamboty. Sanganasan'i Clairantine Sylvia novelomin'i Tovo, Salohy, Santatra, Omega ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanatontosa, Radonirina Randriamiarisoa. Studio Ny Prod. Ok izay ry Neny a! Efa be dia be izay ranomaso nalatsakao izay. Tsy ampy fo an'i Dada efa maty intsony anie izany e! Za le any mba zanakareo lahy tokana no jereo. Solon'i Dada ange ahy e! Hiezaka hanonitra an'izay tsy vitan'i Dada taminao aho ry Neny a! Vonona ny ho hendry aho ary hampifaly anao mandrakariva ry Neny a! Na dia maditra aza ny anabaviko. Eny anaka, fantatro fa na dia hoe mafy tokoa aza izany hoe laozam-bady tiana dia hionona misaotra anaka fa manan-janaka hendry tokoa manana anao. Eny ry Neny a! Ary etsy hofafako amin'izay ny ranomasonao e! Misaotra izany zanako izany a! Tiana a! Ahoana? Tohizo ny fahendrena anaka. Tsy manana afa-tsy ianao aho. Dia ianao, ianareo mianadahy irery. Ianao mba zanako hendry. Any any aoriana any aho, raha ho avy ny fotoana izay hanananao tokantrano, aza ilaozana re ity ny reninao mahantra e. Tsy mahantra izany ianao ry Neny a! Za anie mbola eto e! Tsy handao anao izany aho. Sady misy trano roa ireo a! Misy fiara telo ary moto anankiray. Noharianareo sy dada ange ireo e! Ampy hivelomantsika tsara ireo ry Neny a! Mbola ankoatran'ireo ny omby be ronono sy ny akoho amam-borona. Matoky anao aho zanako fa zaza hendry tokoa ianao. Tanteraho hatramin'ny faran'ny fianarana anaka fa io no efa nilofosanao hatramin'izay. Asa mianatra ny hira zokinao e! Ny tena hafatro lehibe indrindra dia aza atao ambanin-javatra ny fivavahana. Eny ry Neny a! Andao aloha tsika sy Neny mba hitsangantsangana kely any ary e! Hitako hoe mbola mavesatra be mantsy ny fonao e! Aleo angamba anaka ho amin'ny rahampitso tsika vao hitsangantsangana fa ndao aloha hanova an'ireto plasin'entana rehetra ato an-trano ato ireto e! Tena mamela fahatsiarovana be izy ireto. Aleo ianao manoro fotsiny an'ze tianao hanaovana azy fa hiantso an'i Radona sy Bako aho hanampy anao e! Ieny ary e! Ndana antsoy malaky izy e! Eh! Ho aiza ndry e! Ato fa tsy any fa sy! Ho aiza ary? Sy! Tsy le ety e! Fa tsy mba misy trano afaka hidirana mihitsy ve any aminareo e? Leo be an'ity elanelan-trano lava ity rangaha za a! Leo ahoana fa hita fa miafina ko leo ah leo sy! Sa ve ty ndry no tena ho tratran'ny mpitandro ny filaminana manao ronde reo e! An! Bandy firy teto amin'ny tanàna ange zay no efa nentin'ireo tany amin'ny cellule tany e! Aiza ary tony zany? Fa zay kosa rangaha leo be a! Isan'andro izao ve dia hifoka zava-mahadomelina foana ianao? Ny fianarana amin'izany efa toa tsy hidi-pahatra fotsiny sisa, mba takiana an'ilay saram-pianarana any amin'ny ray aman-dreny fotsiny. Ka inona anefa ny olanao amin'izany e an? Ela be zany fa zao ty, andraso, ty andramo kely de ho hitan-dry tsara ny tena hoe tsirony. An! Hiakatra velona any an-danitra mihitsy ndry io raha vao mahazo an'ity an! Sanatria! Fa ahoana? Fa dia molotry ny toaka an'iny. Tssy! Raha tena tia anah rangahy ndry de misintomandre mandeha fotsiny amin'ity ah! Ssy! Ao! Za hoa tsy ho azonao amin'iny izany! Ssy! Mahafaka alahelo ange ty e! Ho adinony tanteraka ny anaran'i bainina nareo efa maty raha ohatra ka hoe manandrana kely an'ity ndry, zany hoe mifoka kely zany e! Za hoa tsy hifoka! Azonao ve izany e? Za tsy hifoka! Ssy! Ndana koa rangaha mandeha any fa tsy tsisy iraharahian'ny bandy an'izany a! Ny sipa koa rangaha betsaka no te hiditra fa ianao nge tsy noterena e! Sh! Bina a! Inona indray? Za nge tsy niteny hoe hisaraka amin'i Laza kosa e! Sh! Tsy hifoka fotsiny hoa za. Ka tsy maintsy mifoka rangaha fa tsy. Sh! Ka ny ditrako ange ry Bina no efa nahafaty tampoka an'i dadanay e! Ianao indray dia mitomany. Dia mbola ho ampiana ihany ve? Sh! Ka mandehana ary hoa ry zareo fa ohatra ka tsy hifoka e! Sh! Za koa nge tsy mitana e! Tsy hitako hoe inona no mbola hitonatonanana eo. Sh! Lasa hoa! Fona hoa lesy Bina a! Ka tsy hisy mifona. Eto aty ary foko e! Zany mahintsy an, tonga dia ao tsara. Manempotra be kosa e. Ah ka tsy ampy dose kely ka. Ok zay ka. Ty tonga dia tsy maintsy tonga dia avy dia lanio mihitsy ty. Manjary marary amin'iny kely iny fotsiny nge ndry raha vao ohatra ka hoe iny fotsiny e. Lasa adala eo aza ny efa rany a. Eto aty ary e. Zany mahintsiny. Hitan-dry zany? Ka manahoana ny tena tsirony an? Ohatry ohatry ny hoe donto be zany ny tenako. Sûr. Mbola ety an-tany ve tsika izany sa efa any an-danitra e? Efa eto amin'ny vavahadin'ny lanitra tsika chérie a. Mba matoria amin'izay ianao ry Tiana a! Jereo ange i Noro efa amin'ny 11 alina e! Za ange ry neny mbola mianatra lesona e! Matoria neniko a! Sady ianao efa tenenina foana hoe alamino hoa ny saina. Za jerena e! Hono hoa ry Tiana, fa lasa aiza hoa i Ray e? Nahoana izy mbola tsy tonga foana hatramin'izao ary e? Mbola ho avy eo foana re izy ry Neny a! Matoria ianao. Vehivavy anie iny ry Tiana e! Lasa nankaiza marina ary izay zokiko izay Andriamanitra o! Dia tsy tian'i Neny hanadesina aho izany? Aleo ary za avy dia hijanona mianatra fa ho lany vola amiko fotsiny eo ianao e! Aleo ahoriko ireto kahiako ireto. Aa, tohizo ny fianaranao e! Aleo za hatory. Zay fa soava-mandry ny zanako a! Ie, tsara amin'ny fo koa ny reniko e! Aleo koa za hatory. Inona moa ny fianarana hiditra ao an-tsaina amin'izao fitebitebena izao e? Maraina sahady ity ny andro. Tsy hitahita mihitsy dia maraina ny andro marina. Aleo aloha hamerin-desona kely fa tamin'ny alina iny koa tena tsy afaka nianatra lesona mihitsy aho. Sady aleo hifoka rivotra kely any an-tokotany vao maraina any. Dry! Ary inona koa ary izany zavatra manohana be ato am-baravarana ato izany? Andriamanitra ô! Ira! Fa maninona ny anabaviko? Hum! Aleo aloha batana moramora ho any an'efitrano izy mba tsy ho henon'i Neny ka. Zay! Ira! Ira hoa! Hum! Taiza ndry? Ary maninona? Manararaotra amin'ny fandalovana e! Fandalovan'iza? Ny fahatanorana e! Impiry ho tanora moa? Indray ihany! Hum! Ô ry ra! Ary fofon'inona akia izany avy any am-bavan-dry izany? Toa fofon-drongony? Ka inona moa ny hamparary loha anao amin'izany e? Vavako anie ny mihinana azy fa tsy nenao e! I ra! Tempolin'Andriamanitra ange ny vatan-dry e! Dia nahoana no sombana amin'ny zava-mahadomelina? Raha mba zao moa no fantatr'i Neny dia ahoana hono ry? Dia inona koa ny irarahiko an'izany? Anà io fa tsy an'azy. Nga efa tonga i Ra? Efa tonga alina ihany izy ka. Ka maninona ary no tsiniko ny nahatongavany e? Humm, tsy te hanakotaba antsika hono izy ry Neny e. Izany ve? Ka inona koa nefa ny irarahianao an'izany e? Na tsy hody eo intsony ary aho maninona? I Ra, aza miteny an'izany ndry! Tsy fantatry ndry ve hoe. Efa tsy salama neny. Aleo koa rangahy ny sipa tsy hodisoany rehefa zay no mampisy olana a. Handre re ry zanako o! Fa maninona ry Andy hampitondranao fahoriana ohatr'izao e? Tsy nampoiziko e! Tsy lety e! Fa iza anefa no mampijaly anareo eo izao e? Tsy ianao ihany ve mimenomenona be mankaleo eo? Humm, andao mihitsy aloha anie ny hiala tato tsika e! Aleo izy tsy ho ampiresahantsika. Tsy tompon'ny tena mantsy izy io fa ny devoly ao anatiny no manentsina ny atidohany e! Ndao ary, ndao anaka. Lasalasa any koa fa manjebizeby e! Ndao ry ankizy hianatra fa efa miandry antsika anie ny mpampianatra e! Fa inona koa lesy no mahataitra an'lah amin'izany e? Tsika ange mbola ao aminy foana e! Hita hoa kots. Lery indray no miseho ohatry ny hoe hendry be eo. Elah zany no tena haningana amin'ny ankizy ve sa ahoana mihitsy e? Ny ray aman-drenintsika anie rankizy sahirana mampianatra antsika e! Mitady vola atao sakafo sy saram-pianarana. Midika izany fa mitady vokatra amintsika izy. Elah hoa aza miseho hendry be fa elah anie hoa tsy ho hendry noho Samsona e! Elah ho lavo ihany amin'ny farany. Tsy hoe hendry koa ka! Ny herin'i Samsona mihitsy no nikoaizan'ny Filistinina azy izany e! Mba andao moa rankizy e! Fahaizana ho antsika anie ny andehanantsika aty fa tsy ho an'ny ray aman-dreny na ho an'ny mpampianatra e! Ny azy faran'ny volana efa mipetraka foana ny volany fa tsika no voa mafy eo. Tsy le ty e! Mampite hidaroka be koa rangaha tony bandy tony e! Sh! Io ky ry Rota teny anao ny fitsipika mifehy antsika aty an-tsekoly fa tsy. Zao zany le fitsipika e! Kôzy io mihitsy. Azafady! Ny fahalalako ny fitsipika mifehy eto amin'ny sekoly tompoko no hanajako azy. Tsy le ty e! Tsy. Mampime be tsy. Fitsipika efa lany andro lesy zany bôgôsy ah! Tsika ihany zao no mametraka ny fitsipika vaovao. Jereo fa miandry nge le mpampianatra e! Mety eo lah raha te hahita raharaha. Tch! Le ty tena tch! Zao ary le izy e! Voalohany an, tsy maintsy atao vaksiny daholo ny mpikambana. Ka za nefa vita vaksiny rehetra e! Eny fa na dia miaro amin'ny corona aza. Le ty hoa tena tch! Tsy zany ry le ty fa zao ah! Efa aty amiko le izy. Seringue be mihitsy no mihinana an'lah raha vao ohatra ka hoe mamaly eo elah de ray hetsy plus daroka ny sazin'lah. Aleo mihitsy aloha eritreretana ka. Tsy misy eritreretana ny amin'izany ka! Tsy maintsy! Faharoa, indroa isan-kerinandro ihany no miakatra aty an-tsekoly. Fa mankaiza foana ny sisa? Sa mijanona any an-trano e? Tsy ho hitan'lah eo ihany ny ataontsika rehefa vita ny vaksiny voalohany e! Tsy taitra elah. Dia ny fahatelo a, isaky ny faran'ny volana tsika dia mirevy. Izany hoe mifandimby miantoka ny tsirairay amin'ny alalan'ny saram-pianarana e! Dia ahoana indray no ahafahana maka aty an-tsekoly raha tsy voaloa Nicolas? Tsy isam-bolana letsy io ry Doda a! Fa mihodina arakaraky ny isantsika izany dia izay fikany lany hatrany fotsiny indray amin'izay e! Ataovy hoe very ny vola na ohatra hoe tratran'ny mpangaro-paosy aho. Sy elah indray ve ny ampianarina an'izany fa tsy. Humm! Andao ary aloha hianatra fa efa lasa izay ny 10 minitra e! Aza matahotra lesy elah ry Jina fa tsisy sahy mibedy antsika izany intsony ireo mpampianatra ireo a! Izay mantsy. Sady taranja malagasy nge izao e! Izany teny gasy izany nga tsy efa haintsika? Andriamanitra ô! Inona io setroka be mivoaka avy ao anatin'ny efitranon'i Ira io? Aza hita ka maheo ny zanako. Ira! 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 Ary inona koa ity mahazo anareo e? Kropaka ohatran'ny akoho manatody. Ira! Inona re ty ataonao anaka e? Iny zavatra fohanao iny? Ah! To, to sigara be? Sady midonaka be ny ratsy fofona. Ohatry ny fofona eny amin'ny fanariam-pako anie izany e! Voajanaharin'Andriamanitra tsy tony ry Neny ah! Tsy ao miforonina fa tery an-jaridaina mahafinaritra tery. Inona re ty manjo ahy ry lanitra o? Marary anie izany teninao izany zanako e! Izay no antony tsy nandehananao nianatra. Tsy hoe marary ianao? Nareo mihitsy no tena marariko. Za aza vao maika matanjaka be ko. Enao no malemilemy ato an-trano ato. Soa ihany fa mbola manana an'i Tiana. Tena hampionona ahy ary ampy hampionona ahy koa ny fahendren'iny zanako iny. Sao dia mba hanenjy kely neny e! Tsiriritra be ery nareo mijery anah misintona azy eto. Ao fa ho tsofiko any aminao ny setriko e! Adray re ry iray e! Dia sahinao ve? Ary tena voan'ny be ka le ramatoa ty a! Oadray! To dia sempotra tsy avy miaina. Ao aloha kopahana e! Rano, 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 rano ah! Rano! Ito njay rano aty akia ry bako ah! Malaky ndry fa pompier! Merci ah! Ary ndehana mandeha fa tsisy fantatry ndry eo e! Ary eo sotroy amin'izay le rano. Zay ka, zay. Nahoana re ianao ry Rano dia sahy maneho ditra be ohatr'izao eto anatrehako e? Tsy fantatrao moa hoe ny ditranao anie no efa nahafaty an-drainao e? Izao koa ianao dia mbola sahy manahy manao an'izany hadalana izany foana. Sady izay eto anatrehako. Mahalasa adala anie ireny anaka e! Mba ajanony e! Tsisy an'izany e! Rehefa tsy ampy dôzy izy no mahalasa adala. Nenao teo zao toa dia tsy ampy dôzy fa setroka fotsiny. Matiko ianao androany a! Nga raha hoe efa lehibe sy ampy taona dia hanao tsinontsinona ny ahitana ny masoandro a! Iny misy hazo be toa dia veleso e! Io! Asio mafy be! Sady efa maditra ianao mbola maniratsira ihany! Inona ianao? Inona ianao? Matiko ianao androany! Inona ianao? Inona ianao? Zô! Afa-po ve? Toa sempotra fotsiny e! Jereo fa tapaka ny tao an-kifafa nefa lafo ireny an! Zaza inona re ty e? Nitera-doza niteraka anao! Aleo fa jerevako hazo lehibe mafy be njay nareo e! Orbina, Ahoana? Toa tsy rariny kosa izao ataon'lah izao a! Toa i Raha foana no entin'lah mandihy fa izay sy Pasitera ve rangaha ataon'lah mpiandry table eto fotsiny. Après zao eo aloha rangaha fa tsy hanaiky atao vaksiny izany ange eo raha ohatra ka tsy tafiaraka amin-dry e! Tadiavinao ampiarahana aminy izany za dia ianao hiaraka amin'ny Ra? Sao dia tsy mety kosa e! Mety akia izany fa tsy jereo ange ny ankizy rehetra rehetra reny miaraka e! Tsisy mametraka olana izany fa ndry ty toa tsy azoko mihitsy a! Olo-tiako kosa ve lesy elah dia omeko olon-kafa? Sady hendry be hoajiana io tsy ho azon'lah amin'izany. Aleo ary resahako aminy e! Eo ary izany aloha nareo roa mandihy. Tandremo sao dia zakan'ny zalahy eo a! Sss, aza tia tena hoa. Dia ahoana lesy ry zandry e? Mba mahafinaritra ihany ô! Tsoriko aloha fa ohatran'ny fiainana ara-nofo be ilay izy e! Tsy fidiny ahy fotsiny. Misy io lesy ve lah mbola tsy tafiditra membre a! Hitan'lah reto? Atsory maka aty ny tanan'lah de de ampiakaro ny tanan'akanjo. Zay, ary toa gejaina amin'iny fingotra iny ny sandriko. Ka hitadavana ny lalan-dran'lah letsy a! Ssss, hay io ka. Ary sokafy amin'izay ny vavan'lah de misintona rivotra amin'ny orona. Aa, de tsofina moramora amin'ny vava. Zay, vita. Ny ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Ô Rota! Ahoana e? Avia aty amin'izay. Fa ahoana e? Zao a, mody langolangondry eo aloha de savio, andraizy, tonga de savao ny paosiny mantsy e, de ampio ny toaka sy ny tsaky. Aleo aloha za sy Ra mba handihy kely fa tsy. Ok ary e. An. De ahoana lesy Dina? Mahafinaritra be aty e. Taiza ary izao hatrizay? Hitako hoe efa aty an-danitra tsika, saingy ny tsy azoko fotsiny dia tsy mbola nahita ny Tompo aho. Ny anjely mainty no ohatran'ny bobaka be atoko. Ka inona lesy ny fahafinaretana mihoatran'izao a? Raha tsy mitovy ihany ve ny any sy ny aty, tsy aleo ve mijanona aty ihany e? Tena marina akia izany chérie a! Avia mihitsy aloha ndry eto anilako eto e! Mahafinaritra be ange ndry e! Ao esoriko mihitsy aloha ity blouson an'lah ty fa mafana be nge ato izany e! Misaotra akia a! Tiako be ndry! Zany? Ao fa hikomandy zavatra be dia be ery aloha ery aho sotrointsika. Antsoy daholo aloha ny ankizy hirevy e! Ahoana akia Ruth ty njy mbola mitositosy be eo akaikin'i Biny ty ihany a? Ka ny anadandry io kosa ange akia mbola mitondra fiara e! Tara rangahy Jina to dia hoentiko zany fiara zany e! Non Bina a! Enao ange no tena mamy tanteraka eo e! Sy ajanony rangahy le fiara ry Jina dia sy aleo mifandamina tsika roalahy! Hiady eto reto sipa reto! Aza mijanona zany lesy kamo Jina a! Mamy be nge Bina io e! Sady tsy manana permis akory raha sanatria misy manakana aty! Tsena koa anie mbola tsy manana permis e! Vao manao auto école mihitsy izy io. Aleo rangaha hoe entiko ry zandry a! Za anie efa manana permis e! Ok aloha rangaha fa ohatran'ny hoe ohatran'ny hoentin'i mafy be nge zany daba zany e! Fa inona no manjo an'lah lesy ry zandry e? Ohatran'ny tezitra be nge ry reto izy e! Jina a! Fa maninona rangahy elah? Jina hoa moramora rangahy fa inona ary ty? Tezitra be akia izy amin'ny ataon-jy a! Toka-po be nge izy io e! Zany no tsy mampiteny anazy ohatran'io. Inona lesy ry zandry no tsy mety amin'izao a? To de kôzio. Bina a! Ah! Oka kosa rangahy ho fantats'elah fa penada ange izay sy Jina e! Koboko zany e! Rota anefa efa miaraka aminy dia mbola tediavin'lah hampirafesina amiko indray? Mifanototra ange izany e! Voatsa efa iny zany coup de frein be zany ry zandry a! An! Fa ahoana le? Fa misy inona lesy a? Za efa madika ihany nareo sy Bina? Oay! Jina! Aa soa foana angamba lesy zandry fa tsy olana io ô! De ty misy an'le fandehany raha hisintona kely koa aza elah. Oh ry Bina! Ah! Fa elah ve adala e? Tsia tsy adala. Tsy mbola zatra an'izany lty Jina. Tena angoany daholo le toaka ambiny tao lety e. Moramora hoa! Jereo fa tsy manana reflexe tsony izy fa mibilabila be. Jina! Jina! Moramora hoa! Calme fa tsy maninona io e. Moramora! Mitandrema fa camion be ty a! Jina! Jina rangaha! Maty tsika ry havana. Allô, za ihany re dokotera a! Miala tsiny fa tena manakotaba anao amin'izao alina be izao e! Eny tompoko ô, eny ho'a e! Mihamafy be ilay aretiko dokotera, tena mijaly aho. Aa ka, tsy mbola nisy tonga izy mianadahy. Eny ho'a e, na dia lehilahy zandriny aza. Eny ho'a. Ahoana hoe azafady dokotera a? Aa dia tsy haiko intsony e, tsy haiko intsony. Tena reraka anie aho dokotera e. Maditra loatra ho'a ilay zanako e. Tsy mety ho'a e. Ka izy anie mba antenaiko satria tena hendry izy sady misaina e. Ahoana moa tompoko no andehanako any irery amin'ny hopitaly amin'izao alina be izao? Ka ny fiara fitondrako anie mety hisy mianadahy any e! Le ato tsy hisy chauffeur? Maraina amin'ny 7 sasany daholo ny mpiasa rehetra vao miditra. Izany ve? Eny ary e, eny tompoko. Tongava dia midira avy hatrany fa mikati-potsiny ilay vavahady. Eny ary ô. Mba aza ela re dokotera fa tena marary aho. Marary aho mama. Marary be ny lohako. Maty aho dada. Tapaka ny tongotro e. Marary aho neny a. Dia inona izany no ataontsika ry Bina a? Izy mianadahy ireto samy voa mafy daholo ko. Ny aza ny sandry tanako mba maratra koko. Shh. Tsika ange mba samy naratra daholo fa ny an'i zareo kosa no tena voa mafy e. Ska hadalany no sotroiny toaka be dia be nefa izy tsy mbola zatra tsara akory ko. Mandatsa azy ange ianao izany e! Nefa iza moa no nanindrona drogue sy nampianatra azy nisotro toaka? Tsy ianao? Tsy dia avy amin'iza akory angaha no nampiakatra ny hatezeran'ilay dala teo am-pamiliana iny fa tsy avy aminao ve a? Raha tsy nampisinao hisotro foana izy tsy ohatran'izao e! Izao ny zanak'olona vaky loha sy tapa-tongotra mihitsy. Ny fiarany tsara tarehy potika tsy azony raisina intsony. Tsy olana aminy akia izany ry Rota a! Shh! Manana ny ampy nge ry zareo e! Ndao rangaha ampandrenesina fotsiny ny bôfiny de hakana vola de vita io ô! Tsy tsy atoro anazy ny hopitaly fa ny vola fotsiny zany no tangosantsika de miala tsika ko! Ary ohatran'ny mety an! Ka zay hoa! Jereo ary aloha ze matsiaro tena amin'izy mianadahy e! De asaina mitelefaonina miresaka amin'ny reniny. Lô ary lo jereko raims e! Kaiza kaiza lesy ry Jina a! En forme tsara ve elah an? Marary be letsy ny lohako ry Bina a! Raha hitan'lah lesy ny phone-ko dia mba antsoy bôfinay a! Azy, aleo ialahy ihany no misera aminy rangaha fa sao dia hisy olana eo dia tsy tafa a! Aleo ialahy ihany. Dia inona lesy no resahako aminy amin'izao za reraka be izao a! Sao dia hanaitra azy ka marary fo ngely ity bôfinay izany e! Zao ary e! Asaivo alefany amin'io manla fotsiny rangaha ny vola hitsaboana an'lah dia zay no mitsabo anareo a! Sa ahoana? Mitsabo anareo dahy? Misaotra lesy Bina a! Tena mba namana tokoa lisany. Tsy manary amin'ny sarotra e! Fa aleo aloha lesy elah no miantso voalohany mampahafantatra ny zava-misy dia avy eo izy asain'lah miresaka aminay a! Okay ary e! Aleo aloha alaiko any amin'ny rota vetivety rangaha ny phone ary loha. Makà toerana kely aloha nareo mianadahy e. Eny ry Neny, mihaino anao izahay. Ie, voalohany ary dia misaora an'Andriamanitra nareo raha mbola tsy naka anareo ny fasana tao anatin'ireny ditra be vitanareo mianadahy ireny. Samy misitraniny tsika telo mianaka. Mifona izay ry Neny a! Nanao izay mampalahelo anao izay. Tena mifona ry Neny fa namitaka anao aho. Sendra ny naman-dratsy aho ka lasany daholo hatramin'ny vola nalefanao mba hitsaboana anay mianadahy. Tena efa lahatr'Andriamanitra tokoa anaka ny namparary ahy teny amin'ny hopitaly ireny raha tamin'ireny no nahafahako nihaona taminareo mianadahy indray. Dia mbola nanao ny ditranay avokoa nge ry Neny no nankarary anao e! Eny e, ataovy anatry ny ho avy izany lasa rehetra izany anaka. Tsarovy fa saika ringana avokoa ny fananantsika e! Dadanareo tsy eo intsony hitady vola. Izay mba harena kely navela indray nefa efa miharitra. Noho ny inona anefa e? An? Noho ny ditranay ry Neny a! Matokisa ianao fa hiezaka amin'ny fianarana aho ary rehefa tafita aho dia honerako avo roa heny daholo ireny fananana navelan'i Dada ireny nefa efa fongana noho ny ditranay mianadahy. Za koa ry Neny hianatra tsara a! Tsy hanao izay mampalahelo an'i Neny intsony aho. Misaotra ry ankizy a! Tsy mba manana fifaliana mihoatra noho izaho aho eto an-tany. Dia ny andrenesako fa mandeha araka ny fahamarinana ny zanako. Bina! Bina! Hay kosa dia efa manary amin'ny sarotra a! Aiza kosa e! Tsy manary anareo izany akia izay e! Fa angaha dia mihevi-tena tsy ho tratry ny aloka mihitsy izato izy e? Dia sahanareo ve nitondra ny vola nalefan'i neninay nitsoaka? Inona? Tsarovy tsara fa samy naratra ange tsika e! Ko vola nitsoaka ahoana? Tsy azoko mihitsy tsy. Fa izay manadava kiloa sy tapa-tongotra ko! Marina e! Tena ohatran'ny tsy nisaina ny handositra anareo izany mihitsy akia izay a! Tena kôzy e! Fa tena very ange le phone tamin'iny e! De le vola nefany a mbola tsy nalainay. Zany? Ahan! Eny e! Tsy maninona e! Andao atao hoe very ary le téléphone e! Dia nahoana izay nefa nilaozanareo? Tsy nandao anareo izany kosa rangaha zay ry tsy rafatsy nifindra salle hafa zay de zay no tsy nifankahitantsika tsony zany e! Efa mino nge za e! Ka zao ary e, raha tena hoe madio aminay zany ny sainareo mianadahy de teneno Jina hoe andao hoe tohizana ny taloha de ho ataontsika milay kokoa aza e, sa ahoana? Bina a! Mbola tia anah nga elah? Tena tiako kinjiry neny kely a! Ary tsy misy hahasakana zany mintsy ny fontsika tafaray. Mbô kôzy e! Marina? Marina akia izany ry neny a! Hoe! Bisous loha ary. Ruth, ao ndry raha hiaraka amiko e! Miakara ato aoriana ato. Jina, merci lesy e! Tsy nampoiziko hoe mbola hiovra amiko ianao. Fa misy ratsy nataon-dry tamiko nga no tonga dia manan-tsenjehana zato izy? Tsisy ka. Fa ho aiza lesy izany direction antsika izany? Tsy haiko a! Anontanio an'le moto. Ha! Toa mihazo ny lalana mankany Andraikiba ange tsika izany e! Orjina? Tezitra amiko nga elah e? Mifona lesy ah! Io indray elah le tsy miteny an! Toerana mangina be nge ty itondran'lah anah ty e! Inona no mahataitra an-dry e? Zay tsika dia tonga ah! Fa haninona eto le? Lazao amiko ny marina, mbola miaraka ve nareo sy Bina? Kay! Aza kendana ah! Tsy, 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 tsy tia azy aho ka! Tsy fantatry-ndry ve hoe ny fahatezerana tamin'ny fihetsika nataonareo no nahatonga an'izao fahapotehana be sy faharavan'ny fiainana izao? An! Fantatry-ndry ve izany e? Fantatro nge hoe tena tia ahy elah e! Dia tiako koa. Na dia ity moto iray ity aza no hany sisa fananako? Eny ho'a! Mipetraha ary. Inona no revaina amin-dry any izao? Pilina roa ny aty. Ok. Aty amiko mbola misy iray. De ok aloha haka an'le toaka ao anaty sac ato aho. Tsisy vera fa samy tonga de mitohaka. Tsisy voan'ny corona eto akory. Ary elah manao surprise ah. Fa hono hoa e. An, ahoana akia? De fa nanahoana zao ny bôfinareo le hoe marary fo? Ny azy hadalana e. Tsy misy mahasitrana ny fony izany eo raha tsy izy ihany. Ny azy anefa ranomaso foana ny fiainany. Mangana be anie izy any e! Sady lasa ohatran'ny mibonabonaka zany. Fa inona hono no mampitomany azy e? Very harena? Maditra hono izay mianadahy e! Dia izao hoe, izao hoe, izao hoe, tsy fantany hoe tanora le bandy ary vao manomboka le revy. Ss avelao any aloha izany e! Alefaso aloha ity e! Tairo ary e! Inona loatra ry Andriamanitra ity kapoaka mangidy mihatra amiko ity isan'andro izay tsy maintsy sotroina e? Ny vady mpampahery sy mpanohana ny tena efa maty, ny zanaka maditra, ny harena kely sy fananana hany sisa mba tato ringana daholo. Mafy e, za koa ity marary. Mba lasa aiza ary izy mianadahy izay? Jesosy ô, jereo ireo zanako ireny e. Hamarino ny teninao hoe ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka ho adidiko ihany. Omeo torimaso aho Tompo ô. Ampanalaviro anay ny fitaitainana. Amen. Voay e! Voay rangaha! Sa ve efa maty le olona ato e? Ohatran'ny tsy hamono mihitsy koa tony. Ary mba entany hidirako fa tsy. Kay! Dia vitanao ve anaka ny manosika eto am-baravarana e? Nareo ange ohatran'ny tsy hamono mihitsy e! Tsy paozipaozy tsy. Andre re izany vavanao ry Ra! Marary ange ahy e! Noho ny ditranareo ihany! Dia aiza izao Dina? Ny ditranay inona koa e? Zay aza tompony tsy marariko. Nareo koa nge tsemboka loha mihevoka ery e! Amin'ny Dina indray, mandehana voay izy fa midy any amin'ny violon nanomboka tamin'ny 7 hariva teo. Andriamanitra ô! Inona daholo re rankizy ity fampahorianareo ahy ity e! Fa naninona koa izao Dina a? Zany ve dia mila anontaniana e! Zaza mbola tsy ampy taona ange ny adalaina e! Rota anie mbola vao 17 taona e! Ah! Dia iza izany nitory azy sy nampiditra azy any e? Ah! Ny ray aman-dreniko! Dia sanatria ve izy efa kamboty ohatranay koa? Dia inona re anaka no ataontsika amin'izany e? Za ty marary! Ah! Nenao efa aretin-dava tsy ho sitrana ramatoa ty ah! Avoay tany fotsiny ny zazakely dia zay. Dia inona indray izany no amidy e? Moto ange sisa no mba fananantsika e! Ny moto zany aza antenaina tsony. Efa nalain'i dada sy maman'le vehivavy kely miaraka amin'i Jiny iny izany. Ka raha tsy mofo eny an-tanan-jaza ko azo rombahana, misy lalana mifehy eny an-tany zanako e! An! Dia ataovy ary raha tena mafy be ianao e! Andeha koa za fa mandehana voatana ny zanakareo e! Ira! Ira! Miverena aloha e! Miverena aloha! Mbola misy tahiry keliko akia aho a! Mbola misy tahiry keliko afaka ampiasaintsika amin'izany zavatra izany. Meo aty hikarakarako azy fa ianao efa malemy io indray ve no ndeha hanala baraka tena andeha ho any? Andraso alaiko akia. Reto. Dia ataovy izay hifanarahana amin'ny ray aman-drenin'ilay zazavavy an! Eto aty. Arahabaina aloha lesy zandry Jina fa tafavoaka soamantsara elah a! Sendra tsara amizay lesy amin'ny sisa a! Misaotra letsy a! Fa mba ratsy koa rangah nareo a! Fa maninona Allah ndray koa zany zay e, tsy azoko mintsy. Ka ialahy mihitsy no fototry ny vela-pandrika nitantanana anako. Sady efa lasany ve lesy ny moto be-ako mbola nitaky vola be tamiko koa izy. Ka tsy ampy taona kosa ange le zanany letsy e. Tsy ampy taona ny zanany saingy tsy virjiny intsony. Sia, elah hoa aza mampime. Iza koa letsy no sipa 17 ans mbola virjiny amin'izao tsony a? Ray amin'ny arivo ngamba raha ohatra ka misy izany. Ka nahoana ary no za no toriany fa tsy ialahy e? Ka efa tsy virjiny intsony koa nge lesy hoa iny tonga teto amin'ny tanàna e! Zany ary moka. Zao vao fantatro fa volanay fotsiny no nikendren'le tsy manjary reny. Bevoka hono izy. De ohatrinona zao no omeny an'lah? Zahay ve mbola tsy arak'elah mihitsy e! Le moto an'lah iny nge no naseranay sy route e! Dia hifampizaranay. Tsy vanona lah e! Calme elah rangaha. Sakaiza manody. Sakaiza manody ve lesy de hamoaka an'lah aty a! An! Elah nge taty am-ponja no navoaka e! Sôdahako nge letsy elah am'zao e! Ssy! Mba alefaso aloha le arrosage na izany ary. De ho aiza? Elah zany no miantoka? Humm za aloha hiantoka e! Mbola misy ambiny be moa nge le vola tany amle neninareo e! Mbola misy 700. Kôzy ve? Hein! Ndao ary aloha handray taxi moto eto e! De afarany izy roa vavy de any amin'ny Carax tsika no handeha. Sela ve mbola tsy fahy an'i sipa ihany e! An! Tsy aleo mitady hafa? Maty ankazo tokana eo elah ry zandry a! Première amour-ko ange lesy iny e! Dia Sady maninona? tsy foko koa iny e! Iny no efa niaretako sy nitondrako ny mafy sy ny mangidy ihany koa. Aina lesy no fetran'ny fitiavana ahy a! Tsy olana ary izany e! Aleo fa hoentiko izy roa vavy izany dia any amin'ny ville tsika no handeha hanala, sa ahoana? Ao mety ary izany e! Sady iny misy singa fa aleo sakanana e! Tairo. Mba ateriko kely any amin'ny kenton njy rangaha. Ao miakara lesy e! Ndao. Aiza ihany ary ilay zanako Tompo ô? Mba efa nanantena mafy fiovana taminy aho satria efa imbetsaka izy mianadahy voadona ohatr'izao. Indrisy anefa, ohatry ny vao mainka mandrisika azy hoe ataovy ihany. Za tsy mivadibadika tsy misakafo eto am-pandriana. Tena noana e! Lany daholo ny fananana rehetra. Tsy misy azo raisina intsony afa-tsy trano anankiray hipetrahana sisa. Kay marary hamafy samy foko izany. Ho karaikina daholo koa ny rantsambatako. Aleo aloha hisotro an'ity ranon-tsiramamy ity ihany. Raha mba teo mantsy izao ianao ry vady malalako, tsy ho irery ohatr'izao aho. Mba nisy anao nikarakara ihany. Sady tsy narary ohatr'izao ihany koa. Alefaso fa aza mihafahafa a! Kaomandy daholo izay tianareo rehetra rehetra. Ary veleo lesy za mba hipetraka eto akaikin'lah eto a! Aleo lesy ny anah mba atao lasopy mafana indray ny anah androany fa za efa tamin'ny fito no nihinam-bary farany dia noana sahady aho zao. Tsy maninona akia izany a! Ndraso vetivety fotsiny fa ho avy eo rehefa avy eo ilay serveuse dia asaina aterina eo e! Aiza kosa rangahy dia ao lasopy e! Ataovy mitovy amin'ny an'i Bina ihany kosa aloha ny nenahy e! Dia ataovy be dia be ny tsaky hitelemana azy. Ary avoay lesy jiaby e! Zany zao mbola tsy ampy eto a! Sao dia manonofy ary Bina ity e! Manonofy ahoana? Sigara inona? Aty amasom-bahoaka anie tsika e! Ankiziko akia io fa tsy tokony ndry mihitsy ny hamefy anazy amin'izay tiany a! Za aza tsy ho amin'ny teniko. Eoa akia chérie a! Sady tsika nge miala vola ato e! Aleo lesy mba miafina kely any amin'ny toilette kosa farafaharatsiny e! Heureusement. Rota a! Ary ndeha ho aiza ndry e? Andeha hihira ako! Tsika nge zao e! Oay! Iza koa io bandy io? Matiko io androany. Sady mamo be ny adala zany e! Mandehana ianao mandeha ramose fa tia tamin'ity vadiko a! Fa inona zany no tadiavin'lah e? Nahoana no kitikitihan'lah ny vadiko? Mafy be zany elah? Hovakiko amin'ity tavoahangy ity ny loha be an'lah io androany. Zany ihany no tadiaviko e! Tena be dia be mihitsy nge izany trano kely izany e! Ary arafesina be koa izany tafo izany. Avy eto aloha ianao e! Avia eto, tazomy ity. Ao ho'a fa tsy entintsika eto ity ragla ity. Tandrifin'ity hatoriantsika ity mihitsy mantsy no tena mitete be. Ao mba mahavita an'izay ho vitany ity e! Mangatsiaka izany ka! Ny varavaranareo koa malalaka be ohatran'ny nifinareo ihany. Fa inona hoa no ketrehanao anatin'io vilany io e? Toa tsy masaka foana hatramin'izao. Ka kopay ary le afo fa manarona be koa nge le charbon e! Dia inona koa izany izao ny laoka? Ry marina fotsiny lou fa tsy afaka hanasa lamban'olona koa androany fa ohatran'ny miakatra be ny tension-ko dia fanina. Le ty e! Ko ratsy gisa koa anie ko omenareo laoka doborony le. Za koa rangahy tsy hihinana an'io a! Leo anana rangahy zay a! Mba mihinana kosa aloha rankizy a! Aleo miareta kely fotsiny androany fa rahampitso aho hanao an'izay faraheriko hitady karama dia mba hividy hena kely ho antsika. Bina, bonjour elah. Kaiza e? Efa ela be nga elah no tonga teto? Tss, efa nalany labiera ray fotsiny aho zao fa fa ahoana e? Hein? Fa nahoana zany no aty indray tsika mifanao fotoana e? Ka efa deba akia! Zany ve dia tsy mbola fantatry ndry ihany e? Aiza kosa ny dia hoe any anaty kiriatra foana? Tss. Izy aloha dia izay e! Ka zay hoa! Tena marina ny voalazan'lah. Dia nanahoana akia ny orinasantsika sy ndry eo mandeha sa karakôry? Jazz efa mandroso be e! Tsika indray aza no tsy maharaka ko! Mila manampy mpiasa maromaro an! Hay! Ary ny toe-bola ahoana? Milamina? Andao rangaha hanao fanitarana fa tsy hita mihitsy izay ampiasana an'ilay vola ao a! Eo indrindra tsika izao. Fa aleo aloha rangahy ny raharahantsika no ezahanao vitaina sady ny kibon-dry koa efa manomboka ho hita a. Dia aiza izany no atao? Eto an-toerana sa any amin'ny faritany? Tsy hay mantsy izay ho afitsok'iny Ra sy i Jina iny raha maheno an'izao izy ko. Sady raha ny tena marina dia avy amin'ny fahadondrona an'zareo no tena nahavoriantsika an'izao harena izao. Zeto ihany akia nanaovana azy a! Inona ny atahoran-dry an'izany e? Tssy! Avelao hanao foana. Tsy fantany hoe efa azo amoron-tevana ange iny reniny iny e! Hitako! Ka alefaso ary le devis e! Zao ary, eto ihany no anaovana ny raharahantsika, fa ny mpanoratra sy ny mpanamasina ny mariazy izany no hafarana avy any ivelany e! Ho tapahako kosa aloha ny teninao e! Fa ahoana? Tsy iray ihany ve ny fanjakana isoratana? Ray ny teny, Ray ny tanjona, Ray koa ny fanahy mampiray antsika, Ray ny Andriamanitra ary Ray ny Fiangonana. Tokana anie ny dia ny Eny Masina. Ka nahoana? Sery vitany anamalao ve dia hamonoana varotra koa? Tairo ary e! Aleo fa zay zany ny atao, dia ny fiara, ny olona asaina, ny sakafo, ny fitafiana, ny salle hanaovana ny lanonana sy ny thème. Ahoana? Alefaso ny hevitry ndry. Zao ary e! Hay ve nareo mianadahy efa ato e! Dry! Ary maninona no matoritory eto daholo fa tsy manao raharaha rankizy a! Efa amin'ny 12 sasany anie izaho e! Miherena teo ah! Fa olona mitapy koa ve le ramatoa ty e? Misy antony matoa zay matoritory eto. Dia inona le antony e? Lazao fa tsy azoko anie e! Asa anao! Fantaro amin'ny voany ny azo e! Hum! Vao maika tsy azoko! Fa maninona nareo e? Marary? Noana ramatoa ty a! Sady mila akanjo vaovao fa fety ny andro. Ka maninona ary no tsy hohanina ny varinareo dahy e? Toa sokafana eo fotsiny, sady efa misy mofo anana ange io e! Leo zay raha tianao ho fantatra e! Dia andeha zay! Ary amin'ny fiverenanay eo rariva dia manantena izay fa misy hena sy vola ho anay eo. Mialohan'ny tena andehananay nefa, omeo ahy daholo izay vola any aminao any hamidinay sigara fa tsy manana mihitsy izay izao. Tsy misy re anaka aty raha tsy rehefa avy manasa lamba an'ireo olona ireo ah. Inona rangahy misy iny amin'ny tanana iny ah? Avelao mihitsy akaka azy e! Volan'olona amidy savony sy rano anie ity rankizy e! Avelao! Dina! Ho rovitra anie ilay vola e! Avotsory ary raha tsy te ho rovitiko eo e! Sur mihitsy lesy zandry ah! Ary andao amin'izay andeha e! Andriamanitra ô! Inona re no ataoko anoloana mividy savon'olona iny e! Rankizy ah! Miverena hoa! Mamelà ny helok'i Jesosy ah! Mamelà koa ny helok'izy mianadahy. Ody ô! Ody ô! Maman Rota a! Jina ihany e! Vinatolahinareo re a! Haka ny renin-janako aho! Ody ô! Tsy maheno izany ry zareo, sady misy manenoneno be ao aminy. Aleo rangahy ataoko mafy be a! Inona kay ny anareo azafady? Chérie, za ihany akia ty a! Mba vohay aloha e! Hay ve nareo dahy ihany e! Ndry ry Tony e! Haninona aty? Rota a! Fotoana mety angamba zao aky ilazako fa tokony hiroso amin'ny fanambadiana amin'izay tsika roa. Sady ny kibon'i Malala koa ty ohatran'ny efa mihamitombo ihany a! Ny fanainanay rahateo koa efa lasa aty aminareo aty daholo ny atsasa-manila. Esy e! Dia inona izany ny azoko atao anareo mianadahy? Nareo reto tô sahirana ery mitady ny tranonay. Aleo lesy ry Jina tonga dia any am-piangonana tsika sy elah mihaona rahampitso a! Any tsika mifanao fotoana. Avy dia mariazy izany? Ary sao dia mba misy masaka kely aloha ao aminareo fa zahay izao mantsy tena mbola tsy nihinana mihitsy avy any an-tranoko. Tsy misy fa pile roa dia samy manana iray dia tsitsitsio an! Misaotra akia. Tsisy kaly zany fa avy dia ty e! Ary andao to dia ho any anaty kirihitra aloha e! Le any akaikin'ny fasan'i dada ihany no andeha fa eny mantsy manginginako. Fa firy marina moa izany le fotoana rahampitso eny am-piangonana e? Amin'iray elah tonga eny ka! Fa inona koa rangahy ny resakareo ela be teo a? Tonga hono izy e! Ary hilaza fa tokony atao amin'izay ny raharaham-panambadianay. Ko maninona no tsy avy dia nomena invitation? Ianao ity ve mba misaina e? Dia higafy eo izy dia tsy ho tanteraka ny raharahantsika? Fa migafy ahoana e? Ohatran'ireny fanaon'ny reniko. Ny invitation ange misy anarantsika roa e! Avy dia fantany. Fa inona no nolazainao taminy an? Avy dia nolazaiko am-bava fotsiny izy hoe any am-piangonana hoa za miandry an'lah rahampitso amin'ny iray ora. Ay! Dia ahoana ny kôzily lery naheno an'izany? Falifaly be zareo ko! Fa noana be hono zareo dia nomeko rongony pile iray avy. Tsara ho azy koa rangahy zay a! Mihetraketraka loatra sady mirehareha tamin'ny harena sy ny fananany e! Tsika kosa no nampianatra azy e! Potika anie zareo e! Za akia na maditra aza tia sy manaja ny ray aman-dreniko a! Ary mbola miforitra sy matahotra aho rehefa mibedy anah amin'ny tsy mety ataoko ry neny. Tsy fatan'izany ny ditrako. Ny marina dia tsy te hanome alahelo ny ray aman-dreniko mihitsy aho. Zany mihitsy anie hoa e! Ny ahy koa ohatr'izany. Mba lasa aiza ary ireny zanako ireny Andriamanitro? Tebiteby ny aminy aho hatramin'ny omaly tsy nody. Tena marary amin'ny mafy izany foko izany. Ay! Jesosy ô! Jereo ny zanako. Ay! Mamindrà fo aminy ianao ary mamelà ny helokay. Andao akia tsika sy ndry avy de eny amin'ny alitara no miandry an'i zareo a! Amboary kely aloha ny kravatiko. Andao haingana ary e! Arakofy tsara koa voaliko fa nitsofin'ny rivotra teo. Iny tantanan'i dadany iny ro tany lahy. Andry androany ary ho vadiko mandrakizay. Iny koa Binandria. Iny tantanan'i mamany iny. Anah koa elah androany ry Bina ary ho vadiko mandrakizay. Otry! Ary hanao inona aty koa ary izy dahy reto? Tch! Chérie! Tanteraka ihany akia le andro malazantsika. Zomba ihany e! Shh! Fa inona koa ary reto ataon'izy dahy e? Tsy araka ny neritreretiko mihitsy. Avia eto anilako izany malalako izany. Miala any ianao e! I Bina ny vadiko, izy ny rain-janako. Vehivavy tsy vanona ianao! Kay le ty e! Taranak'Eva! Kay! Tsy mendrika anao akory ny ho velona amin'ity tany ity. Ary mbola iny koa ny tontolo faran'izay zokiny. Hay! Inona rangahy izany e? Mifampitady tsika mitsamy androany. Nahoana ny vadiko no vonoin'lah? Tch! Hein? Vadiko le ty io ry le mpisoloky sy ry mpamitaka reto a! Ska ho eto ary rangahy zay ho entin'lah. Ampy an'lah koa ny aty. Inona ity ny sahaza an'lah ry le jodasy mpamadika ity a! Ok zay ry Jina ko fa maratra be izy a! Andao hitsofoka avy etsy amin'itsy varavarana itsy dia any amin'ilay kirihitra misy ny fasan'i Dada ny afony. Omeo ary ny tanan-dry dia andao haingana e! Ary apireto aloha le any atao tahotra fa tsy ary avia eto mipetraha fa sao hisy hahita eo a! Tena mbola mangovitra be ihany aho tamin'ilay feom-basy teo ko. Ohatry ny hoe mbola manenjika antsika foana anie ilay polisy e! Moramora ihany aloha ndry fa tsy hainga izy any ambadimbadika any e! Noana be aho zany ko! Tahaka izay aho nihinana an'ilay vary kely ao amin'ny nenineny ihany. Za koa aza kiko ohatran'ny malahelo an'i neny izany fa dia nahoana loatra angaha izy no nampijaliantsika ohatran'ireny? Ary ny sofiko ve lesy no lalodalovana sa misy olona mira masina izany? Tsy lalodalovana ndry fa tena misy mandevina ao amin'ilay fasana nandevenana an'i Dada a! Avia nge ndry eto e! Reo, misy olona vitsivitsy mandevina tokoa reo. Eny marina le! Io izao le razana. Ary misy sarin'ilay olona maty io a! Sady tena natao ngeda be. Ira, le havantsika nanotrona tamin'ny fandevenana an'i Dada daholo nge ireo e! Aleo hoe somary hanatonana kely hahitana azy tsara. Oay! Neny! Maty Neny ry Jina! Andao hoe nijery azy farany. Neny! Maty ve ny reniko e? Neny a! Efa nijaly sy nitondra ny mangidy tokoa mantsy ianao a! Mbola niditrana daholo za. Nanenina aho Neny a! Mifona e! Mifohaza ho hafa vonona hiova amin'izay aho Neny! Alefa hanaraka anao aho Neny a! Tsy ho zakako intsony ny hiaina tsisy anao e! Mampahory anao loatra ary Neny a! Mangidy ny sotronao noho ny amiko e! Fona Neny a! Iza intsony ny hitarainana? Iza intsony ny hitady sakafo sy hanambitamby anay e? Handatsa anah izao tontolo izao. Ianao ry Neny no tsy mba nandatsa anah. Neny a! Ok'izay akia ry Ra. Anatra ho an'ny rehetra izao. Indrindra fa ny zaza tsy tia ray aman-dreny toa antsika. Aok'izay akia. Mitraka lesy fa lehilahy. Efa miandry antsika koa ny varavaran'ny fonja e. Efa voadidin'ny polisy koa tsika mianadahy. Manaja sefo a! Tsy handositra intsony izahay e! Efa vonona hijinja an'izay nafafinay. Saingy. Avelao aloha hanafatra kely amin'izao tontolo izao ka hikiaka farany hoe mafy ny kamboty. Oay! Mitolefika ny zandriko! Jina! Jina! Jina hoa! Jina! Natolotry ny Malaimisaraka Group anao teo, tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Mafy ny kamboty. Sangan'asa an'i Clairantine Sylvia no velomin'i Tovo, Salohy, Santatra, Omega ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanatontosa, Radonirina Randriamiarisoa. Studio Ny Prod.